Mba ho iray ihany izy rehetra. Fefy mandrakizay. Voka-dehibe 2018 ary famaranana ny fankalazana ny jobily faha-30 taonan'ny Fefy. Ao Antaninanandrano, alarobia 17 oktobra. Fotoam-pifohazana sy varotra sakafo ary tsakitsaky isan-karazany. Alakamisy 18 oktobra, amin'ny 2 ora, fianarana soratra masina, ny kristiana sy ny teknolojia moderne. Amin'ny 6 ora hariva, Fefy hihira ny hiran'ireo sampana velona eto amin'ny fiangonana. Zoma 19 oktobra, amin'ny 6 ora hariva. Hiara-nandratra azy miaraka amin'ny Fefy sy Njakatiana. Tena namana le dia Jesoa Kristy. Sabotsy 20 oktobra amin'ny 4 ora. Izy lay mahery. Groupe Mba. Groupe Ny Avo, en live. Alahady 21 oktobra, maraina amin'ny 7 ora sy amin'ny 9 ora, fanompoam-pivavahana lehibe. Amin'ny 2 ora tolakandro kosa arahana fametrahana takela-bato amin'ny 5 ora sasany hariva, antsam-panahy lehibe iarahana amin'ny Fefy. Fefy mandrakizay. Ny fampisehoana rehetra dia tsy misy vidim-pidirana avokoa. Tongava maro fa azo hery ianao. Aza adinoina ary, voka-dehibe 2018 ary famaranana ny jobily faha-30 taonan'ny Fefy manomboka ny alarobia 17 oktobra hatramin'ny alahady 21 oktobra. Fefy mandrakizay, Fefy hihira ho anao, Fefy hivavaka ho anao, Fefy hery sy aina vao hampitombo ny finoanao.